Meteza. Fotsiny meteza ianao toy ny poeta dia izao ilay mpankafy mpioty fotsiny ihany. Amin'izay ny ventsiventsinao no ekeko ho avo lenta noho ireo poeta hafa mitoetra eto an-tany. Fotsiny aho manaiky, fotsiny aho miaiky fa ny asanao no lafatra raha mbola asa soratra. Ireo korisarisampeninao no raisiko ho tadidy dia ho an-tsaiko mandra-maty voninahitrao nanoratra. Fotsiny aho mamafy ireo vovokarinao izay mirakitra ho tantara ho lovain'ireo solofo. Ho santionany am-pahatsiarovana fa tena nisy anao mpamorona ny kanto avy amin'ny ainga tsy hiova. Fotsiny eo tamana sy mbola honina eto dia ny kantonao no hirako ao an-tsaiko miavosa. Fotsiny eo amin'ny toetra dia noho ianao poeta mamita ireo adidy ka mahatsiaro ho afa-droso. Fotsiny eo mpianoka fa sanatria namerina ireo ezakao miranty nahatonga anao mpandalina. Fotsiny eo manaiky. Mitia tsy misy nenina dia noho ianao poeta mikiran-dRomanalina. Miarina RF.